ina zany zao nampitoboka ny zoky taty namon'olona zany ndray aloha raha namon'olona dia normal satria ny olona ny lahatra fahaiza-miaina zoky ny lahatra kalaky ny kofy ka tokony mihinana mandrapahafatony zoky aty zoky ary nasaina nazo asaina nanolana zanakana bavy amin'ny manaraka rehefa tena tsy tana ny filana dia ndana makany amin'ny abattoir ry akaditra tompo dia omby asiana fa reny sady tsy marariny tsy mampikatra ela be fa ny anangamba ny tena enjana indrindra ny crime makoto za zany nanao vidéo dia nitonatona nanody tany Madagasikara kanefa efa nisy sinina hoe azambody any anao fa message ala lefa anao tonga dia efa bloqué anao dia mbola tetetetanody ny rais potsiny ohatry lenanao volamena telo amin'ny fitopolo kilôra ay ka reny mbola tsy ny rais potsiny mbola tsy hita hoe izy reny tsy hitako ato zao hoe izy reny olo reny sady zay karaha hoe tonga ty dia tsy menimena ntsony fa za zao voalohany indrindra dia tsy d'accord amin'ilay fonjanareo ty satria ny fonjan'ny olona ny atao hoe fonja prison dia correction ny atao any fa tsy hoe asorinao aminay zonay inakanina asorinao aminay zonay atorana dalàna zay fe mipipi eny amin'ny lohany sasany zay no mipipi tsy d'accord amin'izany ako ovay fonja ako azafady fa betsaka zay fonja nataoko zay tsy mbola mifatorana tamin'ny soutien ohatr' zao satria nareo tsisy budgetnareo dia zao nataonareo laninareo amin'ny zavatra fa mivola mangazy to zao tsy tiana tonga tsisy kokoa na farafaratsy mba ohatra hoe ronono kely fa zay mora midécalsa kely na raha tsy manana fa tsy mangazy nareo anaty frigo dia mba ovaovera nga le menu ohatra mba atao ohatra raha fitotsy kokoa manaraka dia asiana vary kely sy ranona pano kely dia zay ohatra na dia potipoty ny azany avany tsosarotorot tsara karaha zay film zay tsara karaha zay film zay fa to dia resaka vetaveta resaka vetaveta be zay dia rehefa tratra zany vie privé ale raha matoa mivoaka daholo amin'izay taorinany hoe vie privé amin'ny ministre rehetrarehetra dia mijery zany zay mpanoatra zao hoe iza ministre tsaratsara vie privé kokoa am'rety iza ministre tsara vie privé kokoa am'rety ny avantage nareo le fanikatona tato ela be zany dia fanjakana hitanareo taloha zany hoe rehefa ady politika dia tena hoe ady politika fa ny zavatra mitranga amin'izao mampitaitay mihitsy hoe fo azy raha tsiraka raha ohatra ka hoe tenana fa zavatra mitranga amin'izao dia ohatra ny reny hoe miady mirahavavy reny zany zao ny eo amin'ny firenena zay mpanohatra moa dia variana fotsiny zany zay mijery ohatra fa isaka misy ady aloha zany dia zay mpanohatra foana zany no hoe anina aloha zany nefa zareo samy zareo zany miady eo zany dia ohatra zao hoe ohatra le mpiravavy miady reny dia miteny tantara le zandriny amin'ny mamany hoe mama kirazakiraza koa mamy zoky io zoky io kampony tratrako ny fokasikara teny ambony tambo dia le zoky zany rehefa tiana tsara ny masina dia hoe lay ny ankampony zany fa io zandro io koa zany le hitany mama le nestle lelany iny dia lazainy fa le hoe zanakipiasa ninaniny izy no nitrokany iny kampony fa zany aloha ihany fa salut à toi jeune entrepreneur afaka mampindram-bolanao hatramin'ny 4000 euros zay fa zany hoe mila miandry kely fa bloqué ny volana ao anatin'ny ray volana dia mbola miandry kely fa na izany ary satria zany zay zao ohatra mpampianatra frama zany ny asanay 4000 ariary ny heure raha miasa 10 heures par semaine zany zay dia 40000 ariary miasa par mois zany zay dia 400000 ariary mamela zazanaky telo zay ahoana ny avelany amin'izany dia hoe aza miandry fanjakana fa mila mihetsika ny hetsika zay dia nanao mpivarotra yaourt taboara zany eo amin'ny sisiny maty ny jiro mandritra ny 8 heures very ny yaourt taboara 10 so ka iandro fanjakana sa tsy andro fanjakana dia hoe anao ndray anao vente en ligne zany nanao vente en ligne le nividanana anazy tany andafy mbola mora no nidoanina facturena aminay ka aiza hoe zay zany zay le tsy mila miandro fanjakana azafady aiza hoe zay le tokony tsy miandro fanjakana